fa mahafaly an'Andriamanitra sady mahafaly atsika. Atsika hivavaka ety ampiandohana. Iaraka anondrika ny lohantsika isika dia omaly ny fitoeranao, ataovy mety tsara ny toeranao ahafahanao mivavaka amin'izao fotoana izao. Mety afaka mandohalika ianao, misy kosay eo akaikinao eo ahafahanao iakohaka eo anatrehan'Andriamanitra, hitady azy amin'ny fotsika rehetra androany. Misaotra anao zay Jesosy, miteranao zay Andriamanitra, fa Andriamanitra tena tsara sady mpanao tsara ianao. Mankasitraka jehovahandriamanitra ny amin'ity fotoana androany ity indray, fa tonga eto zahay Jesosy satria nantsoinao zahay. Jesosy malalo, tsy hainay ny nanatona anao, tsy hitanay ny lalana tonga teo aminao, tsy fantatray hoe inona ny tokony ataonay dia tonga eo aminao zahay. Fa isaoranay anao androany jehovahandriamanitro, niny antsoinao anay tsirairay avy ka nahatongavanay eto Jesosy. Miteranao izahay satria tsapanay amin'ity androany ity, fa tena Andriamanitra tsara sady mpanao tsara ianao. Nikarakara ny fiainanay ianao nandritry ny enemana Jesosy, nitondra ny fiainanay ianao nandritry ny enemana. Aleloia, voninahitra ny eo aminao, fa na dia nitongotra aza tsy tafitohan'ny vato tamin'ny herinandro iny Andriamanitro, inona ny tsy vato sy korotam-bato teo amin'ny lalanay Jesosy tamin'ny herinandro iny, teo alohanay avokoa ny fandripandrika rehetra, teo anoloany lalanay avokoa Andriamanitra ny jala tsipika rehetra ny devoly sy ny fahavalo. Fa misaotra anao zahay androany jehovahandriamanitro, midera anao satria nalaminao ny lalanay, naravinao ny lalanay ary tanteraka taminay ny teninao. Fa na dia nitongotra aza dia tsy tafitohan'ny vato, fa tena marina tokoa izany fa tsy tafitohana ny tongotra aina nandeha teto izay Andriamanitro. Teny an-dalana teny maro ny zavatra miseho tao anatin'ny herinandro iny, betsaka ny zavatra tokony natafitohina Jesosy. Fa misaotra anao zahay fa nalamainao ny lalanay tsirairay avy, navelanao ho tonga ihany amin'ity androany ity zahay hitsahatra eto anatrehanao noho ny famindramponao sy ny fahasoavanao Jesosy. Voninahitra ny eo aminao, tonga eto izay androany hiandrandra anao Andriamanitra. Ianao rery any mandrandrainay eto Jesosy, tsy misy analana hafa tadiavina eto, tsy misy olo-kafa tadiavina eto Andriamanitro, fa ianao, ianao ilay vitsipitady, ianao ilay tao tsy dia ilain'ny olona, fa ianao mihitsy no ilainay androany amangana tsirairay avy anatin'ny tokantrano. Zava-poan'izao fotoan'izao raha tsy eto ny fanatrehanao, tsy misy idinao vitana eto raha tsy ianao no miasa eto Andriamanitro, tahaka ny zava-poana sy fandanianandro fotsiny ihany raha tsy eto ianao. Jesosy a, mangataka aminao zahay, anatrika anay eto ianao amin'izao fotoana izao, tsy izy fotoana ho veromaina eto fa fotoana olaninay amin'ny fivavahana sy ny fideranana ao Jesosy. Voninahitra ny eo aminao, ianao rery any omenay voninahitra dia raha aza sotra amin'izao fotoana androany izao. Ianao rery any derainay eto Andriamanitra, tsy mba misy alalana fa ho deraina sy ho tratratradraina ho iraina sy ho asandratra eto, fa ny anaranao rery any Andriamanitra no retana re nanitra eto amin'ny fandarana ity. Ka nizaniza tokantrano mandray an'izao fotoana izao Jesosy malala, dia mba hotolononao koa ny anaranao. Aleloia, ary zany anarana mahavony zany dia avonjy ny sambatanyre. Misaotra jehovahandriamanitro anao rery amin'ny voninahitra. Aleloia, amena Jesosy. Ndaontsika lavana malala amin'izao fotoana izao amin'ity androany ity tsika, andaontsika androany a hitery atao anatrehan'Andriamanitra hoe hiteranao zany Yeah.
antsika androany teny fitaratrehan'andriamanitra. Andriamanitra ilay mandinika ny fo, mahafantatra ny fo, mahalala ny momba antsika rehetra ary tsy misy nina arytsika feny ao anatrehany. Antsika androany teny Jesosy, diovin'ny foko, famelanamahako. Samy antsika rehetra miteny amin'izao fotoana izao, manatrika an'andriamanitra ianao, mianjahanja eo anatrehan'andriamanitra avokoa ny lasanao rehetra sy ny ankehitrininao. Enina teny hoavinao aza mbola hita fa androany ny havana malala. Andaontsika hiteny Jesosy hoe diovin'ny foko, diovy andriamanitra fa te hahitanao aho. Ary zavatra tena tsapanao mihitsy ao anatin'ny fonao hoe mbola tsy milamina ny havana malala. Fotoana tsara indrindra androany anarenanao amin'izany. Afaka miteny ianao amin'izao fotoana izao fa ny vavanao misokatra angoela dia entina Jesosy amin'ny karakara ny finao. Mialohany ikarakarany Jesosy ny fiainanao, ikarakarany ny mombanao sy ny asanao sy loavinao sy ny tokatra aminao, dia karakaraina aloha ny finao. Ny olona anankiray efa tonga ao amin'i Jesosy dia nao anatin'ny fo aloha misy zavatra tsapa voalohany ndry avana malala, dia manaraka ny zavatra rehetra. Androany andriamanitra afaka mikasika ny fonao, manamboatra ny tsy mety rehetra, manadio ny loto rehetra. Raha tena renao sy tsapanao fa misy zavatra ao anatinao manimbotra anao, misy fakamandrity mety mbola tsy mety misaraka aminao mihitsy, tsy mbola resinao. Ndao tsika androany ndry avana malala ibebaka eo anatrehan'andriamanitra, afaka miteny anao zao hoe Jesosy malala, diovin'ny foko, famelanao aho. Tsy afaka androsotsika raha ao anatin'ny lotompo, tsy misy kristiana afaka mandroso anatin'ny fahalotompo dia havana malala. Fa ny olona anankiray mandroso dia ny olona madio fo. Ekena fa misy ny zavatra natsefatsefam-piainaneny mahatafitoenatsika mandotony fotsika, tsy lavin'izany. Eto tany feno loto nge tsika ry havana malala, fotaka nge ny ainatsika eto e, faharatsiana ny ainatsika eto. Andaontsika androany teny hoe Jesosy malala, diovy aho famelanao aho. Zay rehetra mila an'andriamanitra izy hiasa eo amin'ny fiainana dia samy teny isy androany hoe amboarin'ny foko Jesosy, famelanao aho. Alleloia. Thank you.
certeza de seus amados. Até Deus, Jesus, se devolve com isso. Mas Deus, fatura mani. Mura miúva, mura livre. Maratano fanufunu, Maratano fanufunu, Iretetsi mejanana, Iretetsi mejanana, Kafuju ya lava kuku, Ila lava tesosia, Ila lava tesosia. Zavatra kely indrindra ka hatramin'lehibe indrindra Jehovah'Andriamanitra. Avao zay Jesosy, avao zay Jesosy, tonga eto ndray zahay andeha zao folana vaovao zao Andriamanitra. Mila mifono zay na mivoaka na miditra Jesosy, na rofina na rofina de zay tonga mandohalika eto anatrehanao mitady anao mangetaetanao ny fanahinay. Tsy azonay eritreretin'izany fiainana tsy misy anao zany. Ataonay ahoana no fiaina eto nefa tsy manana anao? Ataonay ahoana no fiainana eto nefa tapaka ny tadim-pifandraisanay aminao Andriamanitra? Ataonay ahoana ny anoy lalanay Jesosy? Fianotahotra sy ororo ny fiainanay nalavitra anao zay. Tsy mahefa na inona na inona tokoa zay nalavitra anao. Tsy manam-pifaliana, tsy manam-pitana anao Jesosy. Atsika lavana malala anolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra indray Andriamanitra androany. Atoloro an'Andriamanitra indray ny fiainanao. Tenenandrany Jesosy, atolotro anao ny tenako, ataoko fanatitra ho anao any Jesosy malala. Isanandrosanandro mitombony olona manao fanatitra ny tenanao any mitevoy, satria mitombony olona te anankarena, mitombony olona mahatry, de mitombony olona te anankarena, mitombony olona sahirana, de mitombony olona te ho tafavoaka amin'ny fiainana. De mitombo isan'andro tahaka an'izany ihany koa ny olona mandeha mitady, mitady vaaolana any amin'ny tefony ilay avana malala. Za manokana isaorako an'Andriamanitra fa mbola tsy tonga tamin'izany aho. Nisy fotoana ry avana malala tao anaty olana izay tamin'izany, de nahavariana fa tao anatin'ny fotoana tena nampanana olana mafy anay mihitsy no nisy olona nalaza be zay tany Madagasikara. Voaka tamin'ny gazety mihitsy izy manao anonsa hoe manareo manana olana rabola tongava ty fa za afaka manampy anareo amin'ny alalan'ny herin'ny maiziny zany zavatra izany. De nisy olona nampiseho any gazety de niteny izy manao hoe andao hoady, andao hozy tsika hoady fa tena mahavaolany ty olona ty. De teo ny avana malala fotoana fohikely fotsiny talohan'ny iny vavahanay zany, talohan'ny andehananay amin'izao lalana izao. De teny efa saika nisy lahatra teny efa
valopolo isanjato ny tao anatiko hoe tena hohany, fa mizany roapolo isanjato mbola mampiaia mampisalasalana foana nefa satria fantatro zao hoe izy olo ary fantatro fa tsy herin'andriamanitra miasa ao amin'ny olo io fa herinonaizina. Fa mizavana tao anaty hoe aizany misy vaolana, dia efa somarinanao tena roa mihitsy tamin'ilay olona hoe mandahoara hoanytsika rovinatsika ny hoany e, ianao koa moa ao anaty olana mafy ohatra ny tsy de vita ao loatra no mandary efa proposen'olona solution ianao hoe ndao. Dia nanaiky efa tonga tamin'ny fotoana hoe ndao fa hanao fotoantsika amin'izao dia andeha hoany, efa vita ny programma ry afa namalala, tsy fantatro na herinandro taolina an'izay izay, tsy tadidiko na folo andro taolina an'izay, efa hoe andeha hoany zay. Fa tonga taloha jesosy fiavana, tonga ny alo lalana jesosy, jesosy ka ny alo levona ho azy teo ilay programma, velo azy teo ilay rendez-vous hozy izy jesosy hoe tsy avelako fa hidiriko. Alleluia. Tonga tamin'izao lalana zao zay nanomboka nyvavaka, mbola tsy nisy ninininona ny vava fa vo nanomboka nahery fotsiny, nandreha tenin'andriamanitra nampahery dia efa nanomboka hoe soiana jesosy fa tsy nandeha nakany, nefa mbola tsisy vaolana, tsy mbola misy vola, fa nanomboka nahery dia efa misaotra an'andriamanitra samy tena soiana fa tsy lasa tarihy jesosy fa nalasa tany ao, dia tsy naherotro zao ahy taizan'ny farako ryavana malala tao alinan'izany mandraky tiany amboany, dia mbola eto anatrea an'andriamanitra mipenoe jesosy anao ahko za tsy ala aminao mandrakizay a anompo anao aho, mbola atolotra anao ny tenako fa efa saika natolotro ny devoly, efa saika nandehanako ny tady vaaolana tany amin'ny satana fa tsy lasa tany aho, ary rehefa tonga etiana dia mandramaty a jesosy anao. Amen. Otrikasanao manao an'izany izany jesosy io za jesosy amasina amasina masina mifanona tena amin'i jesosy Jesus Cristo, tu és o Senhor.
no ha dit nou pel fanat xau en aueu no en piscina o a tu por del fanat xau en aueu qua indro a teu contruany ni fienac ni físic del fanat xau en aueu amb el fills que traia en Joan ni fan aquí quan nou ni fan res en quan nou Jesús va a tu o pa mons pa en Zaca pa en Alf que en tenen quan no can o en home en Raxa ama Simó ama samy miteny manamafy ny vatiny ao anatrehan'andriamanitra aza matahotra ny vatiny efa namalana aza matahotra ianao miteny ao anatrehan'andriamanitra za jesosy anompo anao hatramin'ny farany ahko za jesosy manaiky zay hitondranao ahy dia afa namalana raha fantatrao fa tsara andriamanitra raha tena fantatrao fa tsara ny andriamanitra ifafahanao dia tsy matahotra ianao efa matotra aminy misy olona lavana malala mifanao fatitra ahy ary nalaza mihitsy zany fatitra ahy zany taloha olona mifampatoky fa tsy ifanary mandrakizay mpinamana akaiky mifankazatra fampinamanta sy ny masaka mifampitondra teny mpiralahy mpiravavy dia mifanao fatitra ahy mihitsy pakitangery lavana nydika an'iny fa zany efa teteny aminao fa ny olona raha manao fatitra amin'ny olona mbola afaka efadia amin'ny olona ary tsy vitsy ny tahaka an'izany hoe ny olona mpifatitra aminy ihany no vadika taminy fa ianao raha hanao fatitra amin'andriamanitra amin'ny alalan'ny rahan' jesosy kristy zay nalatsa ny teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovan'andriamanitra fatitra amintsika rehavana malana dia za teteny aminao fa andriamanitra tsy mivadika aminao finanao finao andriamanitra andriamanitra tena tianao io ary tsy raha letritretra ny afo ianao na ho finanao I'm not afraid to die.
Jesosy. Mbola misy tanan'Andriamanitra misokatra amin'izao fotoana izao ny hafana malala. Afaka mandray antsika rehetrarehetra foana izy. Ny olona anankiray rafana mahatsapa hoe ti azy Andriamanitra, dia ny olona anankiray efa niala teo amin'ny toerany dia niverina. Ny olona ray efa avy nanota dia niverina tonga eo. Amin'iny vao tena tsapa hoe hay Andriamanitra tena ti azy. Iadamaseva ny hafana malala ny foronin'Andriamanitra tao amin'ny fahedeny ary tena nataony mihitra zanana namorolany andro nomeny ny zavatra rehetra, nataony feno ny zavatra rehetra. Fa tsy fantatra Damaseva mihitsy hoe zanak'Andriamanitra ley namorolany izy ireo, tian'Andriamanitra be mihitsy ley izy ireo. Fa niaraka teo fotsiny ry zareo, nanehoan'Andriamanitra fitiavana izy. Mbola tsy ary akory izy dia efa mitiavin'Andriamanitra satria efa nomanin'Andriamanitra ny toerana ipetrahany. Fa tsy tsapan'ireo mihitsy hoe tian'Andriamanitra izy, raha tsy tamin'ny fotoana anankiray nanota ry zareo ny nanala voankazo voarary tao arinan'iny araka nitenko anao teo ny afina izy natahotra satria nieritreritra izy. Tsy mbola nahafantatra an'Andriamanitra izy hoe izy io Andriamanitra namorona azy io, tsy fantany. Fa izy mieritreritra fa hamono atsika Andriamanitra. Fantany any Andriamanitra fa marina amin'ny tena. Fantany any Andriamanitra fa Andriamanitra tsy mivadika. Fa zao tsy fantany ny fitiavan'Andriamanitra. Tonga ny fotoana anankiray misy fotoana tian'Andriamanitra izy ireo rehafana malala. Teo Andriamanitra fa afaka nanamporofotaniny fa ti azy. Namono biby naka akanjo dia nampitafy azy. Tany vao fantatra Damaseva hoe hay ve tsika tian'Andriamanitra? Hay ve io rahaintsika io tena ti atsika? Tsy tamin'ny fotoana tsy nanotitsika dia tiny, fa na nanotitsika dia tonga eto aminy haintsika tena mbola tiny. Mobe tsy tahaka an'izany ilay zanaka talazay otoritsika tamin'ny herinandro ry hafana malala. Teo aminy ny zavatra rehetra fa tsy fantany mihitsy fa tiny orainy io ny izy. Tena tiny fa tamin'ny fotoana ry hafa iverina teo izy tahotra ny tao anatiny. Tsy mbola fantany mihitsy hoe ti anady ata. Tsy tao anatiny mihitsy hiverina any satria fantatra ny fitiavana iny raiko iny a. Tsy nahafo iahy iny a, ti ahy iny a, tsy zany ny tao anatiny fony. Fa niverina izy ary tena nana nieritreritra mihitsy hoe nieritreriny voalohany dia zao tsy andray ahy tata. Zay ny voalohany rehetao anatiny izay ny zanaka taliny rehefa iverina. Tsy mandray anahy tsony izy, tsy ti anahy izy. Zao sisa ny zavatra taoko zahay angavy mba ho ataony mpanompo ahy, mba ho ataony mpiasa zay ngamba vao mety ho raisiny ary tsy ho raisiny ho zanana fa ho raisiny ho mpanompo. Tsy fantatra ho zanana io ry hafana malala ny fitiavany rainy fony izy mbola teo. Fa rehefa avy nanota izy miverina zay vao fantany ahy ve Andriamanitra ti azy. Isika rehetra ry hafana malala zaho mandinika fa isika hafa firenena ireto olona mpanota hoy ny tena andriamanitra hoe firenena mpanota zanaka mpanomeloka na afoy an'Andriamanitra ny zanak'olombelo. Isika izany firenena mpanota izany. Fa raha misy koa olona tokony tena antsapa fa tian'Andriamanitra dia isika satria tsika ilay mpanota nandehanao ny fiainatsika nanompo sampy na ditry fa niverina teo amin'Andriamanitra aikay Andriamanitra nandray atsika, aikay Andriamanitra nanadio atsika, aikay Andriamanitra namela ny fahotantsika ny hafana malala. Fa tarandrano fa tena tiana tianao hoy Jesosy tsy avy antsony marina fa ny mpanota mahipetaka. Tianao ange Andriamanitra izany ny porofo ngeza be fa tian'Andriamanitra isika rehetrarehetra itiana. Tao arinana io a izaho tena mino tsy mitoy ny tantara fa mino ary hafana fa reo zanaka adala nisy zavatra teo tsy fanaony mihitsy tamin'ny manatongavany tao taloha tamin'izy mbola mipetraka tao
fatonga ny verina izy lasa natono, misy zavatra lasa ny ovy izy, mety misy zavatra lasa nataony teo, zavatra tsy fataony hatramin'izay, misy fihetsika nataony teo ary lasa tsy tambatambazana ntsony izy vao mandeha manao aminjasany lay tahaka an'la sokiny. Fa nisy sandraikitra tsy nyraisiny teo taloha fa lasa raisiny, nisy fitiavana an'la rainy tsy nisy teo aloha fa lasa nisy. Aleloia. Nanomboka teo dia inoko amena Jesosy fa tena ty an'la rainy mizazo. Ianao koa androany, raha fantatra ao fa ty anao Andriamanitra, raha tena tsapanao fa tena niady mafy Andriamanitra nanangana anao, da tsika andrany manomboka androany a Jesosy, sitrapoko ihany manompoko anao, tena sitrapoko ihany. Aleloia, amen.
Satria ireo tsy miandry anao vao mitady ahy, tsy miandry aretina vao mitady ahy reo, fa reo ty ahy reo. Didin'Andriamanitra ny olana, didin'Andriamanitra ny zavatra rehetra, satria fantany, alleluia, fa tsy miandry andrentsika raha fanamanana. Natsika koa ilay olona anankiray hoe rehefa tahian'Andriamanitra vao mivavaka dia ozy Andriamanitra aza manatona mihitsy loro fitahina, fa aleo loro zao ihany reo, aleo loro hijalijaly eo ihany, fa zao reo mitady ahy. Fa rehefa tahiny reo dia manalavitra anahy, fa ny antsika ny avana manahy tsisy condition, tsy misy condition, alleloia, tsisy, fa tsotra fotsiny hoe Jesosy eo zay ty anao zay, zay anaradianao zay, zay ara-dalana aminao zay. Tianao ange Andriamanitra, tena tianao Jesosy, tena tiantsika Andriamanitra. Ataontsika tena mahafinaritra be ety an-drano e, betsaka ny zavatra mitranga ety amin'ny tany ety a, fa zao ninina zava-misy tehirizo ny tenanao madio anatrehan'Andriamanitra, tehirizo ry havana, fa olona tokony efa mendrika ny lanitra ianao, olona tokony efa olo ny lanitra ianao io, ny fiainanao eto dia efa tokony taratra fa olona ho any an-danitra ianao io, alleluia. Tsy miandry ireo viny fa androany, ntsika androany teny hoe Jesosy ataovy mendrika aminao, amen, alleluia. Oh,
rehetra natolotra iteto androany andriamanitra, tsy natolotra ny devoly rehefa natolotra ianao, ary zay tena misy natoky fa eo ampelatanano amin'ny fiainanay tsiray ihany. Misaotra indrindra Jesosy, natolotra anao voninahitra ny tenany ajy any saotra hatramin'ny taloha indrindra teo mandrakizay. Alleloia, amen. Niditra anatin'ny tenin'andriamanitra sika rehefa avy eo a famelohan'izany a nataontsika ty raha finahitra be tya fampahirezantsika de tenany mihitsy ny tenanao fampandresy anatany. Vetsiponay an, izany ny fanirinay an, izany ny hirahiranay Jesosy eto anatrehanao androany, eo anatrehan'ny fahavalonay, eo anatrehan'ny anjelan'ny lanitra, dia hitehin'izay hoe mpandresy satria maninona? Satria izay miaraka aminao Jesosy. N'iza n'iza tonga eto Jesosy a, tonono amin'izany tokantrano izany, tonony amin'izany olona izany, izany fandresena izany Jesosy malalo. Tena hoe ho ataonao miavaka, tena hoe fandresena miavaka, tena hoe mpandresy miavaka amin'izay mpandresy rehetrarehetra izay rehetra tonga eto akatony teninao hitady anao dia manoloana amin'ny fahavalo sy niady rehetra izay lalovanay dia mpandresy izay Jesosy malalo. Tsy misy ny ankoatran'izay rehefa miaraka aminao, tsy misy ny ankoatran'izay rehefa mitoky aminao. Mpandresy izay Jesosy, misaotra anao zany amin'ny fotoana teo, misaotra ny amin'ny fitiavanao.
misaotra ny amin'ny fotoana mbola mahatafa volana eto jesosy malala re ankehitriny jesosy a tonga ny fotoana inonany teninao inonany hafatrao dia ianao ny anosy jesosy mpanomponao zao avetra ao atombavako ny teny fanamasina avetra ao atombavako ny teny mba hatonga anay jesosy a ho fitaovana ampiasainao androany tena hoe ny vavako tena ampindramiko ny fanahy masina androany hitondra ny tenin'andriamanitra ka na dia zaza dia mampaharezina zany teny zany ny fanatrehana ratsy rehetra ny devosy ny satana tsy afaka maneny gelina tsy tapaka ny fandarana tsy tapaka ny connexion tsy voaingelina ny fitaovana ny eto aminay a na ny any amin'ny olona rehetra ny tokantrano any amin'ny anaranao jesosy didiko soako aminaranao jesosy kristy tompony sabata amin'ny devosy sy ny satana fa tsy maintsy tafita ny afatra androany tsy maintsy mahery zay eto androany tsy maintsy mandre teny zay a tsy maintsy mandre vo ny tany a izay amafazana amin'ny teny androany ty dia ny fona itsiraray avy reto misaotra jesosy io mitenena fa voninkelo anao zay a alleloia amen de vesika nyhina teo a menoa nidirantsika amin'ny tenin'andriamanitra mba tena iletinanatsika mihitsy nambara fitombavaka mitondra fandresena ho anao anao a fandresy anao tonjeto a metresy anao mihitsyka fa mpandresy anao vo alleloia metresy anao nadendeaminany fa mpandresy anao ty faranerinazy ty raha izy zany fandresena zany alleloia amanda tsy sosia resitsika alleloia mpandresy zay a mpandresinareo a tsisy mivoaka resy zany tsika eto a
Alleluia. Mahafinaritra ilay hira. Palesintsika satria nahoana, satria manana an'i Jesosy. Na hitovitsika mianakavy an, izay tratrantso eto androany an, faly be mahita anareo an, minao fa efa nianatra tanatin'ny fiankofana sy ny fiderahantsika teo an, minao fa efa fenofeno tsara ianao io an, ampitsika toriteny zany dia tonga lafatra ny sabatantsika androany an. Père Saba, Lovlitina, an'i Jesosy an, Anabavlina, Ralalain, asan'ny apôstôly, Anabavy Mario Elali, tahiny Jesosy an, isika mianakavy an, soa meva, bon saba, tahiny tompo an, lanto ny rina, faly mahita anareo an, iaingo ny rina, alleluia, raha misy ny rina farany eo an, lanto ny rina dia iaingo ny rina, dia iza koa ny manaraka eo, soa meva ny rina, alleluia, iaina mahesoa tahiny tompo, raha zanaso Sylvie, tonga soa daholy andro andry, isika mianakavy an, fahasoavan'Andriamanitra ny eo amintsika tsirairay avy, jery tenin'Andriamanitra avy hatrany arintsika. Efa mivavaka tsika teo. Ijery tena roantsika amin'ny mpitsara toko favalo andininy fa valo ambin'ny folo. Mpitsara toko favalo andininy fa valo ambin'ny folo. Fa kiky tozao anaran'i Jesosy. Dia hoy izy tamin'ny Zeba sy Zalmona. La toinona ange no nivonareo tamin'ny tabara? Ary hoy izy voalaha, tahaka anao ihany izy. Mitanehina andrina avokoa izy rehetra. Iza moa Zeba sy Salomona dia mpanjaka ny Midianina izay nanafika ny Israely an, nanao tsindry azo lena, nanao fahirano ny zanak'Israely an tamin'ny andro ny Gideona. Fa rehefa nanangana ny Gideona Andriamanitra hiaro ny zanak'Israely, hitondra fandresena ho an'ny zanak'Israely, dia nivadika ny globy rasa Gideona ireny nanenjika ny miaramilan'ny Midianina. Ary nenjehany hatramin'ny farany, ary nisy anreto mpanjaka anankiroa reto an niaraka tamin'ny miaramilany, nitsoaka tena nitsoaka any Gideona sy ny telonjato lahy. Rehefa ary ny olona tamin'io an tsy dia nisy mino mihitsy hoe Gideona io dia atratra ny reto azo anyreto mpanjaka reto. Reto mpanjaka reto koa dia tsy nieritreritra mihitsy an'izany zavatra izany. Misy fotoana tsika manana fahavalo, io fahavalo io tsy eritreritra mihitsy aresy azy tsika. Tsy eritreritra zavatra ngeza avy amintsika zany mihitsiny ny fahavalotsika. Talohana io an dia namono olona maro reto mpanjaka reto. Nisy tokoa io tantara tany Tabara io. Angejerintsika mpitsara toko efatra andiny fahaenina. Ho tenin'Andriamanitra hoe ary Debora naniraka ka niantso an'i Baraka zanak'i Abinoama tany Kadesy Naftaly ka nao tamin'ny hoe mojy efa nandidy ay fa Jehovah Andriamanitra Israely nanao hoe mandehanaka mankanesana tendrombohitry Tabara ary mitondra ira ialinda amin'ny tananaky Naftaly sy Sebolona hiaraka aminao. Tamin'ny fotoana io dia resatra zareo, resa zanak'Israely. Ary anisany fahavalo efa tamin'izany ireto atao hoe Tabara azafady Zeba sy Zalmona ireto. Fa rehefa tonga ny fotoana anjaran'ny Gideona indray, anjaran'ny zanak'Israely indray mandresy eto, dia nisy zavatra nahagaga teto. Nanontanian'i Gideona ary zareo fa olona ohatra n'iza ny vononareo ireny e? Dia hoy izy izy roalahy, zay aza nge bagage, olona ohatra anao ihany, mitovy tsisy hafa aminao, mitarehina andriana takanao, zanak'Israely takanao, ohatra anao io daholo no nivononay taloha. Fa teto mitsombadika ho a zany hoe gaga le fahavalo reto, gaga reto mpanjaka reto e, fa maninona ary?
mba olo loatra an'io ihany le vonontsika be de tsisy dikany tamintsika ngeny namono andrainy. Fa eto zany a misy zavatra ny ofo, zany hoe le olona mitovy, mitovy ihany le fahavalo, tokony hitovy ihany koa ny herinireo, fa nisy olona ny avaka. Misy fotoantsika misy zavatra efa fanaontsika de ataontsika tsy enjery, ary na de fahavalotsika de fantatsika ohatra misy aretiny any amitsika hoe mararany ny andoha de tsotra paracetamol anakiray alohany atory a de milaminy fa tonga le piso mbola marary ihany le andoha de tsika mahery le aretina andohako. Voan'ny serytsika voan'ny gripa kely de atojy sy citron kely de asina sakamalao kely de miafana fa tonga le piso mbola eo izy tsika tena mahery le gripa, ny afaky ty gripa ty satria tsy takale mahazatra. I Gideona teo anatrehan'reto mpanjaky reto de olona ny avaka tena ohatranao ihany le olona vonona iny, fa nahoana ary tsy matina ianao, ianao ndrety ny amono anay. Aleloia, anao antsika resaka olona miavaka, resaka olona miavaka tsika androany, fa misy ny olona miavaka ry avako malala. Ho tena andriamanitra any amin'ny bokyn'ny Jakoba, Jakoba toko fa dimy, Jakoba toko fa dimy mandiny fa fito ambin'ny folo. Ho tena andriamanitra hoe Elia de olona tahaka atsika ihany, ary izy naherin'ny vavaka mba tsy latsahany ranon'orana de tsy nilatsaka tamin'ny tany ranon'orana telo taona sy enina volana, ary raha vavaka indray izy de natatsaka ranon'orana ny lanitra ka nahavoka hatramin'ny tany. Tena marina, tena antenen'ny tenandriamanitra hoe Elia de tsy anjely akory. Elia de olo loatra antsika reto ihany. Tamin'izany zany a aiky ny olona rehetra tokony afaka nanao an'izany ve, fa de olona tahaka ny olona rehetra any azy Elia, tsy ny olona rehetra nahaina nampiantona ny olana ry avana, fa niavaka Elia. Inona ny nampiavaka ny Elia? Inona ny tombony an'iny ny ohatra tamin'ny olona rehetrarehetra? Naherin'ny vavaka tony olona zay konia mbany vavaka ihany e, fa Elia naherin'ny vavaka, ary natonga ny Elia olona miavaka, olo loatra mitsika ihany a. Mba andramo hoe zany rehefa aveo hoe andeha tsangatsangana ianao raha pitso aty aminay zao tena ratsy ny andro a, tsy haiko any aminareo any, fa mangatsika ohatranyireny andro volana novambra reny aty aminay, ohatranyireny volana tapatapako ny novambra mangatsika, tena manao akanjo mafana mihitsy ianao, tena tsy mampino hoe volana oty. Dreo mba andramany zany raha pitso hoe amin'ny anaranao jesosy a tena mitsokatra amin'ny masoandro, tena mipoky masoandro io, satria Elia nampiantona ny orana afaka mibaiko an'io lanitra io toetsandro io. Nefa Elia de olona ohatra antsika ihany. Aleloia. Fa Elia niavaka, tena naherin'ny vavaka ary nanam-ponina. De Elia irery no afaka rehefa miteny izy de tsisy ny orana, rehefa miteny izy de nisy ny orana. Tozy ny Elika ohatra antsika ihany, fa hoana ary zany? Mitovy fa tsara, mitovy fa misy ny miavaka. Aleloia. Eny anivo ny fiarahamonina tsy maintsy misy olona miavaka, ary ao amin'ny baiboly zay miaraka amin'andriamanitra de miavaka, ny mpanompon'andriamanitra de niavaka, ary ny fifandraisana akaiky amin'andriamanitra mahatonga an'io io différence aman'olona io. Ny fifandraisana amin'andriamanitra miavaka no mahatonga ny olona anankiray miavaka. Tsy ny olona rehetra no ny vavaka tahaka ny Elia ry avana, fa Elia tena nahery ny vavaka. I Gideona taria nanana miaramila telonjato lahy izy, fa niavaka izy tao anatin'ireo miaramila telonjato lahy. Ary tao alohan'ny Gideona de tsy olana amin'ny Salomona sy Seba no namono olona. Vakivava mihitsy ry tena ohatranao ihany ngeroa, aonareanao tsy matinay fa aonareo matinay.
satria Gideon, satria olona miavaka. Alleluia. Mety nisy nanandrana tamin'ny andro ny hoe tsisy ny orana dia niteny nanaran' Jesosy, nanaran' Jesosy Andriamanitra aoka isorana. Nisy tao na dia tao anatin'ny mpaminany aba tao ary nisy tao, nisy tao. Petsaka ny olona nangataka orana tamin'izany any Lyon mafana, alleluia, any amin'ny Angelina mafana be, ny any amin'ny Lina koa mandrivotra sady malomaloka, ty amin'ny hoe maloka be dia mandrivotra be dia orana be. Alleluia. Sory avana malala, ireo iko olona tokony hiavaka ianao. I sikrety dia olona tena tokony samy hiavaka daholy, satria tsika io Andriamanitra Gideona, io Andriamanitra Elio daholy ihany no nampiavaka azy. Nahatonga azy niavaka dia io Andriamanitra toriana amintsika io. Nidikan'izany zany tsika reto. Mety zava-miafina taminao zany androany, atalohany androany, fa androany tenenanao fa inao io tena olona miavaka. Ozyny ilay tena ohatrany ihany tena teo hoe fa tsy mitovy. Alleluia. Eny amin'ny zavatra rehetra ataontsika rehetrarehetra, eny amin'ny asa mandrara, eny amin'ny fianarana, ozyny ilay tovy amin'ilay teo ange hoe fa tsy mitovy, fa ny antony tsy ampitovy dia mivavaka. Alleluia. Nisy voahiny antsika resaka momban'ireo le fitopolola niaraka tamin'ny Mosesy, teza moa nisy anzety anzay nomerie natolitsika vo tamin'ny voahingana iny aha nomerie toko faraiky ambin'ny folo zao nazany reraka zany Mosesy, reraka amin'ny fimonomonona nasi amin'ny fitondrana nyreto zanak'Israely reto. Zao tenen'Andriamanitra nomery toko faraiky ambin'ny folo andiny fahaenina ambin'ny folo dia hoy Jehovah tamin'ny Mosesy: manangona fitopolo lahy amin'ny lohan'ny Israely ho hetiavako, dia zay fantatra ao olo-olona amin'ny firenena sy fe azy areto miaraka aminao ao amin'tranon'ilay fiaonana izy, dia hidina ka hiteny aminao eo ary iza akafanahy izay ao aminao ka mendraka zany amin'ireo ao amin'ireo ary ara mitondra ity firenena ity aminao ireo fa tsy anao reritsony mitondra azy. Voalohany aloha dia i Mosesy a dia olona efa niavaka. Mosesy rery no tao amin'ireo zanak'Israely no miresaka amin'ny vatana amin'Andriamanitra tahakan'ny miresaka amin'ny sakaizany. Dia nisy tranonay be dia be teo fa ny andraoana dia eo ambonin'ny tranonay an'i Mosesy, ary rehefa Mosesy mivavaka dia misy rahoana eo amin'io a ino no nalain'ny fiangonana anankiray ingeza be eto an-tany tahaka hoe efa ifidy mpitarika avy reo, dia efa misy setroka mivoaka, misy ohatr'izay moa izy fa tsy haiko tsara hoe setroka inona dia maninona, efa mivoaka ilay setroka, dia io zany ilay izy. Niavaka Mosesy, samy mivavaka izao daholo ihany a, samy mifadiky soa izao ihany a, amin'ny tandrina sabaty izao daholo ihany ny Israely a, fa ao anatin'ireo mbola misy olona iray miavaka. Io rehefa mivavaka tonga dia misy rahona eo ambonin'ny tranonay, misy setroka mivoaka, tonga dia hita maso mihitsy zany hoe Andriamanitra ny tsika, fa ny fanatrehana tena hitany io le miresaka indray Mosesy sy ny Andriamanitra. Anatin'ny olona rehetrarehetra misy olona ao a miavaka, inona ary ny mampiavaka azy? Tety dia nytenenin'Andriamanitra ny mampiavaka azy, ahita ao anatin'ny Mosesy tefa nasiana fanahy. Ary efa tonga ny fotoana anavaka olona fitopolo manaraka indray Andriamanitra, reo olona fitopolo reo ndray zany a mbola atao miavaka ihany koa ao anatin'ireo vahoaka rehetrarehetra ny Israely. Ny ampiavaka an'ireo dia tsotra, fitopolona tsisy fiavanana mitovy amin'ny fitopolona eny an-tsena ihany ireo raha tsy misy an'ity zavatra anankiraity esorona analana, tsy esorona akory fa anesorana analana ny fanahao amin'ny Mosesy izay natonga ny Mosesy niavaka, dia ho alefa amin'ireo fitopolona reo dia natongan'ireo hiavaka ihany koa. Alleluia. Tozonona tsirehefa ny fitopolona hitantsika maly toatry ny tsiry zareo tsy ohatra ny lasa manam-pahefana, lasa tena olom-bavaka, lasa satria nahoana? Satria efa nisy fanahan'Andriamanitra ny mampiavaka nyreto olo reto dia io fanahan'Andriamanitra.
ny olona matiny zalmona sery zay bataloha miaramila ihany fa tsy misy fanan'andriamanitra ka anyka alekanao lalandrinina zareo hoe ohatra anao ihany ke le vonoe tokony ho fatina enao tsy maty mifanohatra am'izany mihitsy namono ndray azy namono ndray apana satria manino miavaka misy fanahan'andriamanitra ireo le fitopolo lahy reo a lasa nanana fahaizamitantana lasa nanana fahaizamitantana fitondrana fahefana tahaka ny mosesy de tsy mosesy rehetra tsony mitondra zanak'isy rena nomboka teo azo antoka zany fa rehefa mivavaka am'izay reo fitopolo lahy reo de misy fanatrehan'andriamanitra hita maso keny amin'ilay iny any amin'ny tranolay de vatany hoe ay misy anakiray amin'ny fitopolo lahy atao amtilay ty fa io misetrika io halleloia satria manino efa misy fanahy am'izay ao efa tenenan'andriamanitra am'izay tsy mosesy rentitsony rerintso fa misy fitopolo lahy am'izay hitenenan'andriamanitra misy fitopolo lahy am'izay asen'andriamanitra mifampizara asa ny mosesy mampiavaka an'ireo de zao nasian'andriamanitra amin'ny difa valombe folo kolazao amin'ny olona hoe manao masina ny tenanareo amin'ny ampitso de hinakeny anareo manao masina tena ny olona rehefa te hiavaka rehefa tianao ny hiavaka manombokaeto a te hiavaka amin'ny zavatra tsara io zany miaraka amin'andriamanitra hoavahan'andriamanitra manao masina tena andriamanitra tsy afaky ny anavaka olona mitovy am'izao tontolo zao ihany andriamanitra manavaka fa inao koa mihina miafaka alleloia jesosy mihena anao n'izany reo ana tao amin'ny mifidy mpianatra roambe folo lahy jesosy a fa tao anatin'ny roambe folo lahy tao a mbola nisy telo lahy atao hoe petera sy jakoba ary jaona navahan' jesosy telo lahy ao anatin'ny roambe folo lahy navahany mety miteny olo anareo ke to mpianatra mitovy any fa misy tsy mitovy ao misy mbola miavaka ao petera jakoba sy jaona zay entin' jesosy miaraka amin'ny foana misy fotoana anagana an'la zanaka vavin'ny jahiro ny mpianatra rehetra mijanona tokontany fa petera sy jakoba sy jaona miaraka am' jesosy miakatra ao amin'ny efitrano ambony anangana andrasany zavavy hitokany an-tendrombohitra jesosy ahitany tsy fahita ny mpianatra sy ny mpianatra rehetrarehetra fa zay miavaka petera sy jakoba sy jaona nahita jesosy niovatoareto eo an-tendrombohitra ary nahitany elisy mosesy niaraka taminy zavatra tsy hitan'ny mpianatra ambony zany a fa raha de samy mpianatra azy mbola misy miavaka ary tao anatin'ireo telo reo mbola nisy anakiray tena niavaka anyka na misakafo azy izy a de ho atratran' jesosy fa ti be an' jesosy izy ary tiany jesosy be koa jaona ihany koa zay mbola tavelanay petera sy jakoba petera sy jakoba teo avana ny fanavahan'andriamanitra tsy misy fetrany io tsisy hoe hatramin'ireo vinatra izy fa andriamanitra zany anatin'ny olona ray tapitrisy afaka manangana olona ray alina miavaka fa anatin'ny ray alina afaka anangana ray arivo miavaka anatin'ny arivo mbola afaka anangana zato mbola miavaka amizay mbola afaka anangana folo mbola afaka anangana anakiray alleloia mpaminany firy nandalo teto an-tany fa jesosy mbola miavaka jesosy miavaka tamin'ny mpaminany ary natsoina mihitsy hoe zanak'andriamanitra samoela tsy nitenena hoe zanak'andriamanitra ezekela tsy nitenena hoe zanak'andriamanitra isaia tsy nitenena hoe zanak'andriamanitra jesosy mbola niavaka ho izy ny mpaminany mitovy any ve lehibe noho ijaona va ile io lehibe noho ily ve miavaka le avana miavaka ireo mpaminany rehetra seo a nanana ny fahalemeny samy nanana ny fahalemeny amin'ny maha olombelahy jesosy reny tsy nanam-pahalemena teto anany tamin'ny mpaminany nandalo teto an-tany miavaka alleloia nandeha mpianatra nandeha tonga am'izay ny fotoana niala jesosy niakatra jesosy nandeha nanao asa am'izay ny mpianatra fa niavaka ho aza ny petera sy jaona zany asan'ny apôstôly toko fafolo asan'ny apôstôly toko fafolo tena ny heverin'ny olona fa jesosy am'izay izy roa lahy
Nandehananao batisa andry Cornelio izy a, nandehana taretra andry Cornelio de zao tena tsara laza be misy tao andry Cornelio zany a Petera ary mety nandeha mihitsy sisy hoe Jesosy ny tonga eo. Ary nony episy ray sapasa toko fafona de nyfevatra amby roapolo ary nony episy ray de niainga tany kaly Kaisaria izy ary Cornelio ny andry sady efa nampiangona ny avany sy ny tena sakaiza. Ary raha vao niditra Petera de nitsena azy Cornelio ka ny koaka teo an-tongo ny sady nitsoaka azy fa Petera nampitsangana azy ka hoe nitsangana fa sady olona ihany, olona loatra anao ihany a. Ary amin'ny apôstôly asan'ny apôstôly toko faefatra ambin'ny folo, asan'ny apôstôly toko faefatra ambin'ny folo na dimy fadimy ambin'ny folo teto indray a de Paoly sy Barnabasy nandeha indray Paoly sy Barnabasy nandeha nitory teny ary nisy nalemy tao ndraiky mangitsika ny asan'ny apôstôly toko fa efatra ambin'ny folo andinyny fahavalo ary nisy lahy anankiray nipetraka tany Listra nalemy tombotra hatrany ankehibondreniny ka tsy afaka namindra. Izay naharehan'ny Paoly, izy naharehan'ny Paoly nitoriteny ary Paoly noho ny banjina azy mafy ka nahita fa nanam-ponina ositranony io de niteny tamin'ny fehimahery hoe mijoroa ny tongotra ao de ny atsambotsambotra na lehilahitra nitsangatsanga ary no nitan'ny olona betsaka izay zavatra nataony Paoly de nanaratra ny feona izy ka nanao tamin'ny fiteny likonia hoe likaoni hoe efa nidi natika ntsika Andriamanitra mahaka ny endrik'olona. Nisy mpianatra nandalo ihany teo, nisy mpitory teny nandalo ihany teo ry havako tamin'izany nge tsy mpianatra Jesosy zay mitory teny fa vakivava ny olona teny hoe tsy olona ireo fa ten'Andriamanitra satria nahoana satria navita zavatra tsy vitan'ny olona hoe malemy hatra ny ankibondreniny a tsy mbola nitsangana hatramin'izay nenany a tsy nametrahatanana akory tsy nasena nyfadianana akory mba azo lareo atsena hoe zanositra zany ravana mana hoe io misy maratry tsy ataonao nyfadianana akory io tsy ikitihanytanana akory io ametrahana tanana fa jerenao mafy fotsiny jerenao mafy. Misy mpanoary maro zay tao Madagasikara tamin'izay mbola kely malaza be mihy efa nodimandro koa izy misy fotoana io grometra io makery analakely tamizany misy mpangaro posy de reo mpangaro posy hoe jereny amin'ny maso fotsiny de torana ohatra hoe ady manao izy izy tsy miady fa jereny amin'ny maso fotsiny de torana le olona tena nisy zany tantara zany a tena nisy zany fa zao rehefa aza lehilahy zany zao anisan'ny miavaka hoe aiza misy olona hoe jerenao zany tonga de minjery to de torana miavaka zany a fa miavaka amin'n tsy izy zany fa Paoly sy Barnabasy tena niavaka tamin'ny mpitory teny tamin'izany niavaka tamin'ny mpitory teny niavaka tamin'ny mpano nioana tamin'ny mpanompisanto tsisy navidy zany hoe jerenao fotsiny le olona de bakinao tsangana tonga de mitsangana tsisy zany tonga de izy ny olona hoe tena tsy mba olombelona reto fa miavaka raha samy olona reto vakivava ny olona tsy mba olombelona reto izy izy nidina mankaty amintsika Andriamanitra izy naka endrik' olona ary inona zavatra nitsanga noho izay zavatra raika reto olo reta de olo lefa zatra manompo sampy de nendry zareo a vo metimety de raha isy ny ataony samy foany tonga de nomeny anarana izy roalahy ary hoy ny anaran'ny Barnabasy nataony hoe Jupiter Jopitera ozy izy le amin'ny teny gasy ary Paoly nataony hoe Mercure Jupiter sy Mercure zany ro na hoe Zeus sy Hermes ire amarivo izy an'izay matsy misy fanazavana an'izany amin'ny grika izy a Andriamanitry ny grika Zeus Zeos ozy ny teny gasy sy Hermes ina moa ny hevitra zany zavatra tiana seho am'izany nomena anaran'Andriamanitra mihitsy izy fa tonga de nraisina ho Andriamanitra efa olombelona satsia nanina navita zavatra tena niavaka ozy izy Paoly nanazava taminy ary ny mpisoriny ilay Jupitera teo aloha tanàna mba mivoaka de nitondra ombilasy vovoninkazo atao fiangona eo ambavady ary nikasanao fanatitra tena ndraika natao sampy be dadarabe izy rolahy
nefatrambefolo fanonnaray zany ny apôstôly de Barnabasy sy Paoly de nandritra ny fitafia izy ka ny sarapaka anakeo voan'ny olona sady miantso anao hoe raha ondrina ahoana ny anaovanareo an'izao olona tahaka anareo ihany zahay ara-mitoy filazantsara aminareo mba ialanareo amin'izao zava-poana rehetra zao anatin'andriamanitra velona izay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina vamin'izay rehetra ao anatiny tiany Paoly tenenina de zay olombelona ohatra anareo ihany zay fa mba miavaka fotsiny e alleloia sampy zay tsy andriamanitra zay fa olombelona ohatra anareo fa jiste mba miavaka kely fotsiny alleloia ravana tokony hiavaka tsika tena tsy ampyatsika ny vavaka fa tokony hiavaka tsika ary tokony havita zavatra mihavaka tena tokony hovakivava zany ny olona mahita hoe tena andriamanitra velona mihitsy midiny eto noho ny amin'ny alalan'inona ny amin'ny alalan'ny fahagagana amin'ny alalan'ny fanasitsanana amin'ny alalan'ny fitahina amin'ny alalan'ny fanasitsanana isan-karazany mba angataka tsika zany hoe andriamanitra io mba mataovy miavaka zay fa isika rehetrarehetra io ny olona rehetra nyresahako teo de olo loatra atsika zao misy maso misy sofina misy vava misy orona misy tanana misy tongotra misy fonotempo misy saina fa navita zavatra taka ny zavatra ataon'andriamanitra hoy zany hoe tenaandriamanitra mihitsy ny zao fa tsy vaolombelona intsony fa nytenenin'ny Paoly tena olombelona zay ka olombelona mihitsy zay isy olona iaika anao any ambadimbadika any de anao ny teny amin'ny olo hoe olombelona ihany aka miavaka kely fotsiny any ny fiavahanao de zao tena tsy mitovy amin'le teo aloha ianao tsy mitovy amin'ny hafa ianao satria manana an'andriamanitra ianao zay ny fiavahana io isy fanahan'andriamanitra hidiny ary io fanahan'andriamanitra io de raisiny zay rehetra matahotra azy zay mandray an' jesosy de mandray an'io zay mandray an'la fanay masina de mandray an'io ary manomboka eo de miavaka za mino fa narehetrarehetra eo tao nanaovanareo batisa ary taorina nandalovanareo pentecoste de natsapinareo hoe lasa miavaka nareo asa mitovy zao any nataonareo any ampiasana fa tsapanao kosa e tsy hoe anao no midoka tena fa mino fa tsapanao fa misy zavatra miovany aminao za mino fa tsapanao fa manomboka hitanao miavaka kosa ianao e hoe tsy nahinao ro metretra tsy za tamin'ny heritaony ty a tsy za tamin'izay mbola tsy ny vavaky ty a alleloia ianao ihany ny teny amin'ny tenany hoe za nge olobe loatra anao ihany fa alleloia mba miavaka fotsiny any be deibe ny olona ary tsy hoe be deibe fa ny olona misy foana ny fiaina ny avance après anandraisany an' jesosy ny fiainantsika avant nandraisana an' jesosy zany kery avina tsy maka izy sasa tsy nyresitsika mbola tsy nibatafa ary misy olona eto tsy mbola nibatafandresena tamin'ny ady zany hatramn'izay fa manomboka avany mila tonga olona miavaka ianao ny fahavalona resanao hatramn'izay raiso jesosy androany raiso le fanahy raiso ny fanahin'andriamanitra fa reo olo reo ihany reo fahavalo ihany ny tena hoe tena ohatra mitovy aminao anyely taloha ahoana tsy resina intsony lasianao ndray ny mahresy tsy miavaka ianao efa mivapika olona miavaka alleloia ny fanomezan'andriamanitra atsika ny fananana io io ny mahatonga atsika satria zay maky misy mpanompon'andriamanitra anakoroany amin'ny apokalipsy apokalipsy amarafalana atsika azysahady apokalipsy toko faraiky ambe folo apokalipsy toko faraiky ambe folo a vakitsika aminaran jesosy ny nahandrefesana ny tempoly a sy ny amin'ny vavolombelona roa alleloia ary nomena volotana tahaka ny tena ka nisy ny laza tamin'ny teo mitsanganaka refeso ny tempolin'andriamanitra sy ny alitara ary isao ny mivavaka ao fa nikanjo ivelan'ny tempoly aza vela de avelao ihany aza mba refesina fa nomena ny jeriklisa ka anitsaka ny tanana masina roa amby efapolo volana izy ary omeko hely io le hery io io le fanahy io ary omeko hely ny vavolombeliko roa ka aminahy ny enimpolo amby roa aminjato amby arivo andro izy ary tsarita filamba fisaonana ireo ny ahazo oliva roa sy ilay fanaovanjiry roa izay mitsangana anatrehan'ny tompony tany ary raha misy tandratra ireo de misy afo mivoaka eo amvavany ka mandany ny fahavalina raha misy tandratra ireo de tsy maintsy le o vonoana toy izany koa ireo de manam-pahefana andrindrina ny lanitra mba tsy ilatsahany ranon'orana amin'ny andro aminaniny ary manam-pahefana amin'ny rano koa izy ampody azo ra raha amelon'ny tany
loza araka izay ankitiny na ovina na ovina reo a dia vavolombelona tao ny vavolombelona rehetra tamin'ny tony mpanompo rehetra any fa nanomboka ny ova tamin'ny fotoana ny tenenana hoe omeko hery tsisy olona avita nininina ibaiko ny lanitra zany raha tsy olona efa nomena fahefana nomena hery nomena fanahy zany ny tao mosesy zany fanahan'andriamanitra zany tsy nahintantana nininy reo fitopolonareo raha tsy nesorona na nesorana ny fanahy tao mosesy zany mahatonga atsika mitandrina ray mana mitandrina tsara tsika mifametrametrahatany anireny nareo rehefa mamonjy an'ireny teneko anareo a rehefa mamonjy fitombavaka zay rehefa zay mivady a rehefa mametra tanana amin'ny olona de miera am'le olona aloha misotoa zao tsika manao fitombavaka aty de misotoa zay miera am'le olona raha vo surtout raha volona hoe vahiny hoe tsy atao amitsika de raha antany mihitsy ametrahana tananao mety aminao ametraha tanana rehefa tsy mety amin'olona de tsy ametrahana tsika mila saripiara mi fametra tanana efa amonjy an'ireny fitombavaka reny nareo misy an'ireny le pastera tena farak'izay tena ienjana be ireny a afa ivelany sy ny sisy ireny de miroatra daolo ny olona fa za mitenanao a fantaro aloha fa amin'ny io ao anatitsika io misy fanahy de io fanahy io a eto amitsika eto zao raha zay zao mpitarika eto de misy fanahy zao napetrak'andriamanitra ty anatinay de av eo am'izay a rehefa misy amitsika eto zay efa nametrahanay tanana zany de misy an'le fanahy atao anatinay koa le fanahin'andriamanitra atao anatinay de jere tsara fa manomboka misy zavatra manomboka mampiavaka anareo am'izay zay zao de ohatra hoe ho an'andriamanitra ny voninahary mametra tanana marary de sitra manao delivrance de mivoaka ny devoly manana fanomezam-pasoavana andika nofy alleloia manana misy fomba fanomezam-pasoavana ny faminaniny misy fanomezam-pasoavana ny fitenena ny fiteny tsy fantatra mety mbola tsy hitareo nyteny fitafitsy fantatra teo tsy ana le mandeha fa misy zany ho an'andriamanitra ny voninahitra fa tsy enti ny fampiasana an'izany kory fa diako lazaina de zao lasa misy koa zao olona akizy olona tsy nandavany zany etra am'izay renany lasa miteny ny fiteny tsy fantatra lasa mahay mandika nofy alleloia lasa hitenenan'andriamanitra any amin'ny nofy alleloia lasa manana fahatakarana ny tenin'andriamanitra mametra tanana amin'ny marary de sitra mandroaka devoly de miala ny demony alleloia satria maniny misy fanahy tao am mosesy nampindra tao amin'ny fitopolo lahy nareo ny fitopolo lahy fa lasa nahintantana ny zanak'israely zava-dehibe ny fametraha tanana ka tsy hoe zay hitanao rehetrarehetra de asevy mametra tanana amin'ny lohanao io fa ho lasa composé a composé de odaholo na lasary na hors d'oeuvre na de mety hitsasoa fa ntary tsara aloha alleloia fa reto mpanompo reto de nomena hery rehefa nomena hery izy a de tsy azo nataon'ininy fa visy fahavalika tonga de izy any no mandoro ny fahavalo amin'ny hafo amin'ny vavany zay mitady kitikitika andreo de tonga de vonona to de maty to de misy loza mahazo azy satria maniny ndreo aloha efa nomena hery reo efa nasiana fanany idina ato anatin'reo mahatonga anao mbola ataon'olona tsinitsina zay rehetra mahitanao de manao tsinitsinanao mila manahery fanahin'andriamanitra ianao alleloia isika tokony olona zay manisy raha satsika tsy miala mainy zany a ary za miteny anareo fa ndrandraindray atahoran'ny olona mafy mihitsy zany olona mpanompo samisy hoe mpanao fanafodigasy mpanandro zany tsy azo ny olona kitikitihana mihitsy sao de miolana ny tenda fa za miteny anao ny olona mpivavaka tompoko mpanompon'andriamanitra ny tenatena mampididozatsy azo ataony ininy raisinareo fotsiny zay rehefa manao delivrance ny demoni manaiky anaiky tonga de manaiky mihitsy roa re mivoaka mahaizary zay e de anjaranay manao delivrance miteny ndala anaty fasana de mierakely izy fa maninona nefa raha matsy ndala anaty fasana ma tsisy retsaka de mandeha raha izay zao zany mpanompon'andriamantsika mpanompon'andriamanitra no miteny fotsiny rehefa manao delivrance ohatra hoe misy olona fahavalotsika zany any ary tsy azo atao zay fa sao de ataonareo a etikitenanareo zany tsika tena olona tena
rehefa misy mpanan'andriamanitra tsika mampatahotra lavitra ny mpanomposampy zany raha itsika reto misy aky manao délivrance ka hiteny hoe andala makany amin'ny rakotona andala makany any ohatra somary ratsiratsy relation amin'ny rakoto zany na rahabe de manao délivrance de vole soniny asina makany amin'ny rahabe tena makany iny a potika amin'ny fiainany rahabe a potika amin'ny fiainany rakota fa tsika tsy mahazo manao an'izany na mandefa nyny amin'ny dadarabe ary tsy ataotsika zany sy dadarabe a mbola misy programma an'andriamanitra amin'ny fiainany fa ny tiako lazaina de zao rehefa nomena ely reto vavombelona anatiko reto mena ely izy a mena fahefana izy a tonga de tsy azo nataoninininy mandrapatonga ny fotoana any amin'ny andiny fafito areefa tanteraka ny filazany de iady aminy kosa ilay bibidi miakatra avany amin'ny lavaka tsy hitanao anao ka resy sy afaty azy aika afaka resy any reto nanomena ely a rehefa le bibidiny ny ato taminy de resy izy de matiny le bibidiny itsy resy any be zany izy ary ny fata de hiapatra ny andalabe amin'ny tanàna lehibe izay atao araka ny evim-panahy hoe sodoma sy egipta sady tokony nanomboana ny tompony tamin'ny azo fijaliana ary ny olona sy mifokom-pirenena samihafa fiteny ny firenena maro rera dia misy mijeryn'ny fatiny atelonandro sy tapany ary tsy avelany alevinao ampasana ny fatiny maty zany le mpanompo anankiroa nomena ery fa zao programma ny hafatesany misy tanjon'andriamanitra koa na dia amin'ny fafatesany a de tretinareo a maty teo izay nandalo teo ny olona de jeren'ny olona teo ny fatiny nisy mikasandelona fa tsy avelana na de ny fatiny aza nasaro toeran'andriamanitra tsy navelan'andriamanitra andriamanitra tsy namelana andevina tsy navelany alevina tsy navelany kitihana ny fatiny na de ny fatiny aza rehefa ny olona ny misy fanan'andriamanitra rehefa ny olona ny ataon'andriamanitra miavaka rehefa ny olona ny ao amin'andriamanitra na ny fatiny aza masaro toeran'andriamanitra tsy azo kitihana tsy azo ataoninny satria maniny na de ny fatiny aza manano programma ry avana zao ny programma ary rehefa tonga ary mponina ambony tany mifaly karavo zao aloha hoe mifaty ny teo a telo andro sy tapany telo andro sy tapany atsasaky ny isa fatanterahany zany any amin'ny isa mpafito any de zao na de fatiny aza tsy navelany kitihany de faly ny olona ko maty izyka amy fotoana misy mpanompon'andriamanitra ray maty mpanompon'andriamanitra ray resy mpanompon'andriamanitra verindalana de fifaliana be ho an'ny devoly zany fifaliana be mihitsy amy devoly sy ny fianakaviambehany sy ny zanakampelezana hoe iny misy mpanompon'andriamanitra ray resy iny misy mpanompon'andriamanitra ray reraka iny misy mpanompon'andriamanitra ray verindalana de fifaliana tena mifandombera mihitsy ny devoly eo ambany ao mbanny tany ao ryava ary ny mponina ambonin'ny tany mifaly azy karavoravo ary efa naty zavatra izy satria nampangiry firy mponina ambonin'ny tany reo mpaminany reo ny mpaminany de mampangiry firin'ny olona ambonin'ny tany satria ny mpaminany de mitondra zavatra sy mitory zavatra foana manohatra ny zavatra tia ny olona ambonin'ny tany amy fotoana mitsahatra ny toriteny toriteny mitory fahamarinana de ravoravo zao tontolo zao rehefa mbola ao am'izao tontolo zao ny olona raha itorinao zany izy fahamarinana sy fahamasinana de mangidido ny sofiny amy fotoana mitsahatry ny fitoriana iny de milamina izy na mpitondra fahaisana azy ozy ny tenin'andriamanitra na mpangiry firy azy fa zao andiny faraika ambe folo ary vavaka ny atelonandro tapany nisy fanahana aina avy amin'andriamanitra nihitra ato anatin'izy ireo ary nijoro tamin'ny tongony izy ka raiky tahotra indrindra izay nahita azy mitavita hoe aza me amy fahavaroka ry fahavaroka fa na de lavo aza mbola nino amizy izy mbola hiarina indray mbola hitsangana indray ny olona miavaka ny olona voatokana ny olona misy fanahan'andriamanitra ryavana afaka menjera fa mbola iny fanahy iny ihany ny mbola mampitsangana azy amin'ny maty tsy aiko eo amin'ny andro fanompotsika impirytsika no mitsangana amin'ny maty impirytsika ny kivikivy mahatonga atsika tsy mbola miverindalana misy poly hoe kivy matetika zay ozy fa tsy mamoy fo tsika afaka kivy
fa no le fanahy tsy mety mionona ao anatitsika, tsy mamoy fo zany tsika, ozysika izy andeha hiainga indray fa tsy maneno zany. Alleloia. De niainga indray izy, velona indray efa nomezany olona. Fa raha olonka fa de mihezana mandrakizay, mitsahatra le fety satria mitsangana indray olona miavaka, tsangana matatra n'olo vokatra, fa mitsangana tamin'ny tongony nidina ndray le fanahy. Io fanahin'Andriamanitra io tsy mahafoy atsika io a, tsy mahatao atsika io a, mampahery anao a, tsy mandao atsika io a. Tsy ny olona rehetra mitsangana maty zany, efa telo andro efa maimbo teo, tsy ny olona rehetra, fa olona miavaka vo izy amin'ny-Satana zany olona mitsangana maty zany tao baiboly, na de tao amin'ny baiboly azy. Zany rano maniry mba handray an'izany fanahin'Andriamanitra zany tao tsika rehetra. Misy olona eto maty efa jeren'ny olona lalova zao firenena rehetra zao ny fiainana, efa tena maimbo mihitsy eo amin'ny tanàna, maimbo mihitsy eo amin'ny fianakaviana. Jereniny hafa firene rety ny faranty raisy le fanahin'Andriamanitra. Ony tenin'Andriamanitra rehefa afaka ny ateronany de misy fanahinaina, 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 misy fanahy fahafatesana, misy fanahinaina. Fanahinaina vanin'Andriamanitra nitina ndray tao aminy, mitsangana raha mitsangana vety mbola mampatahotra lavitry ny tamin'izy teo aloha. Alleloia. Maniry mba handray an'izany fanazantsika rehetrarehetrareto. Izy izy ny mitsapany mihitsy androany, tena lavo izy, tena efa maimbo, efa jerena masomezany olona fotsiny raisy ny fanahinaina androany. Tsy anary anao Andriamanitra, tsy fotoana fanarian'Andriamanitra anao zao. Mpanompony ianao, vavolombelony ianao, idina ny fanahinaina androany. Tena mitenena mihitsy ianao androany, mety tena soa ihany fa tonga teto androany, fa tsy tongatonga fotsiny eto ianao, fa lasen'Andriamanitra tonga eto ianao ho velomina indray. Mety efa nijeren'ny olona ho amin'ny fiainanao, efa nifalin'ny olona ny fiainanao, io fa potika. Manaova ianao tahaka ny rala ranam-paviahina sy rala tsy ory, raisy zany fanahinaina izany androany. Fa ianao nge olona miavaka e, tsy matimaty foana zany ianao, tsy reradreraka foana zany ianao. Fa Davida tena resahara fa na de lavo azy izy mbola hitsangana indray, na de nenjenana izy mbola mitafatsangana indray. Ary nitsangana ve izy io zareo voalohany ndre sady nampatahotra ny teo aloha, raiky tahotra indrindra zay nahita azy. Ary amboniny zay rehetrarehetra zay nahare feo mahery avy any an-danitra izy roka, nanao hoe nikarina ty de niakatra ho any an-danitra atao anatin'ny taona teo, ary natsinjo azy ny fahavalony, tsisy azy ny fahavalony atao tsony. Niakatra amboninahitra taorinan'ny fanahinaina nidina zany. Tamin'ny voalohany aloha nandray fanahin'Andriamanitra izy, menahery tsisy azo natao taminy, fa tonga nefa n'ilay bibidi de maty any izy. Fa izy maty iny tsy maty fa velona indray. Tsy mionony io fanahin'Andriamanitra io, io tsy mionony zany io, tsy mamelanao ho fatifaty fotsiny zany io, fa tsy anangana ndray izy nidina ny fanahinaina mitsangana. Mbola nampatahotra io Samsona rehefa tamin'ny fahavelony namony olona be dehibe, fa Samsona rehefa niverina nidina ndray fanahinaina io, fanahiny herin'Andriamanitra io, de namono andreo olo reo amizay izy, de be lavitra ho ny tenin'Andriamanitra, be lavitra ny matin'ny Samsona fony fahavelony, be lavitra matin'ny Samsona tamin'io andro nampatesana io no tamin'ny andro fony nahavelomany. Nampatahotra lavitra noho ny teo aloha. Ary Samsona ieto teraka tamin'ny Samsona hoe izy le verina tamin'ny heriny efa narain'Andriamanitra amizay, za mihiny fa vovony Samsona ria tadindreo Samsona io. Tsisy azo natao taminy aloha fa lay bibidi lay nahafaty azy de tsinza fa idirina de maty any Samsona. Fa rehefa tao anatiny fafatesa nomezan'ny olona nataon'ny filistinina kilaolao, nataon'olona fijerena fety ao kolize sisa. Fa zao midina ndray fanahinaina Andriamanitra ray avana tsy amelanao zany, zany anisan'ny mampiavaka tsika zany. Efa elintsika ny tokony mipotika sy rafa, efa elintsika ny tokony ho tafaverin-dalana amin'izao andro farany. Tsisy afa tsy fakampanahy vo miratra amin'ny masonao mandra-pa
tonao fakapanah manodidina anao, fakapanah manodidina anao, fa noho ny amin'ny fanahinain'Andriamanitra, noho ny amin'ny herin'Andriamanitra zay ampidina anao, dia miavaka ianao, mbola mijoro ihany ianao. Misy olona manontany anay, misy olona miara-manompo anay an'Andriamanitra fa tany amin'ny 50 taona lasa tany, dia zao ndray voafaka hita dia izy, nareo ka mbola ho vavaka ohatra ny taloha, izay hoe soa fa teo ny fanahinaina, tsy herina tanjaka. Raha herina tanjaka io, heritaona ny ela dia miverindalana ataony olona rehavana, mety diso fanantenana, mety kivy, betsaka nge lavana ny zavatra amin'ny andalovana amin'ny fanompoan'Andriamanitra io e. Tsy voaterinanga foana nge ny lanitra e. Fa noho ny fanahinaina, misy tontsika lava, misy tontsika mianjera, fa ny mahatonga antsika mbola eto, tonga indray ny fanahinaina mihidy. Ary aoriana mihitsy, mampatahotra amin'ny teo aloha, zay rehetra reradreraka, androany, aoriana ny fitoriteny, ampatahotra noho ny teo aloha ianao, ampatahotra olona moa izany, ampatahotra ny fahavalo noho ny teo aloha, amin'ny hety tsy takatry ny saina, ny angano indray andeha anompoan'Andriamanitra. Alleluia! Ianaran'i Jesosy tanteraka izany. Raisa fanahinaina izany ato. Agaga ny olona tsinareo ve le taloha iny tohatra ny lasa tsy azo atao ninininona tsy hoe dia teneny hoe izay ihany ity hoe fa miavaka fotsiny ahy fanahin'Andriamanitra ato anatiko ny fanahinaina midina ato amiko tsy mety reraka tsy mety reraka tsy mety lavo ah potraka kely hafamitsangana potraka kely hafamitsangana ary akasiky mitsangana vao a mampatahotra noho ny teo aloha verina amikery noho ny teo aloha maty teo aloha mbola betsaka noho matiko nefa aveo indray alleloia ny amin'ny fanahinaina an'Andriamanitra. Ivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Raha vita aminao dia andatsika ivavaka. Ivavaka tsika dia hiteny manao hoe Andriamanitra ao, mba maniry Andriamanitra ao raisiko izany fanahy mampiavaka izany. Tena miavaka ho an'i Gideona. Vakivava ny mpanjaka rehetrarehetra zay namony ny zanak'Israely efa tonga teo amin'ny alon'ny Gideona. Ozy izy raha eo mitovy aminao angele ny vonoanay teo e, fa nahoana no ianao ndrety ny namonanay nandrefanan'Andriamanitra Gideona. Tokony raisinao zany androany. Matetika ianao raha mivavaka manompoan'Andriamanitra tsy mba mety miavaka mihitsy. Mbola azo atao miavaka noho ny mpivavaka rehetrarehetra indray. Mbola azo atao miavaka noho ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra fantatrao ireo indray. Nianaran'i Jesosy tanteraka manao izany. Ivavaka tsika amin'izao fotoana izao a, dia anao hira anankiray tsika, dia androso eto a, misy olona ao amin'ny groupe Gemarese, raha navavy Bartel, sa navavy Marie Hortensine, ivavaka hiaraka amiko eto aloha. Misaotra anao izay Jesosy malala, mitery anao izay tompo a, ny amin'ny fotoana androany. Misaotra ny amin'ny teninao fa tena tokony hifahiavaka tokoa izay. Misaotra ny amin'ny fanahinaina. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny fanahinao izay namenao anay. Ny havitany zavatra tsy hofan'Andriamanitra. Ny havitany an'izao fiainanay izao tsy hofan'Andriamanitra ny mbola mampijoro anay androany. Tsy hofan'Andriamanitra dia tsy ninona akory fa noho ny fanahinao. Indray lasa miavaka izahay, lasa mahery izahay, lasa tsy tony teo aloha izahay noho ny fahasoavanao Andriamanitra. Fitahiana avy aminao ny nampiavaka an'i Mosesy, safidy avy aminao ny nampiavaka azy, mbola fanatao aminy nalaina raha te hitaolona hafa ianao Andriamanitra. Zay Jehovah'Andriamanitra mba ataovy tahaka izany. Oka ny fanatao amin'i Jesosy zanakao, nampahery an'i Jesosy, nampaolom-bavaka an'i Jesosy, nanontany Jesosy fahagagana, nitondran'i Jesosy fampianarana tonga dia nampiova fo, ny finda tao ohatry Petera ireny, ny fanahy fanasitranana nidina tao ohatry Jaona, ny fanahy fahagagana nidina tao ohatry Barnabasy Paoly. Jesosy io mba ataovy midina ato anatinay koa androany raisinay anatin'ity sabata ity. Ny fanahinao, ny fanahy tao aminao Jesosy, dia hoaneny ampitombony mofo, dia ho fahafahalalandavy zay tia mihoana amin'nyray hiaka ny an-tendrombohitra, andeha hivavaka, mihirahira fidy anahy, ho feno fifaliana ny fiainanay, ho feno fifaliana izahay manana anao Andriamanitra. Saotra Jehovah'Andriamanitra, voninahitra ho anao
aza avelanao miala ato anatinay zany teny zany. Ro miketsetsy amandriamanitra de olona miavaka izay, ary olona tsy azo lay ratsy atao na inona na inona zay, iaika anay ny fahavalonay, fa tena miavaka izay no miamifanainao andriamanitra. Aidino le fanahininaina androandra, anahaka anazay rehetra mety reradreraka ianao, anahaka anazay rehetra mety kivikivy ianao andriamanitra, amin'ny alalan'ny fanahininaina zay ampidininao sokatsy eo andriamanitra. Ampatahotra noho ny teo aloha zay, ampatahotra ny fahavalonay noho ny teo aloha zay, avita zavatra lehibe noho ny teo aloha zay, hopetsaka anay ny fahavalo, petsaka anay mitefory tsipatsipaka. Fa nalefa nainaina vaovao navozina izay eta amin'ny fiangonana, anaranao Jesosy sotra ny amin'ny tendy ho sotra, fa tsapanay nandray hery zay tao anatin'izany. Manao ny voninahitra, manao ny dera miaza misaotra sy ny voninahitra hatramin'izay de mandrakizay irao ny fanahinao androany mandry misy atokantrano isavatan'olona zay nandray an'ity tory teny ity. De ho mpanompo miavaka izay manompoka eto misaotra Jesosy malalo de volisisatana fahatra aminanao tsy afaka hitsaingoka na de litera ray tamin'izany teny mitoriana zany a tsy afaka hitsaingoka fa ny teny rehetra zay nafafy de amoa avy zatoely tsy manapatapelana any anatiny tsiray avy. Misaotra Jesosy a, halleluja, amen. Now I
Vavaka, ny olona aorina an'izay. Ndao ve tsika fandroa an'izay izay azafady. I'm not afraid to die.
dia araka ivavaka isika. Jehova Rainay masina sarindrindro. Fempisaorana anao izay Jehova. Fempisaorana anao izay satria notantananao tamin'ity tontolo andro ity tamin'ity sabata masina ity Jehova namanginao anay, niarovanao anay misaotra Jehova. Misaotra tamin'ny fahatongavanao namanginay tamin'ity androandroany Jehova manana. Tsy fantatra Jehova fa tsy mahay fanahinana inona izahay. Tsy mahay fanahinana inona amin'ny fiainanay izahay. Fa raha tsy misy anao Jehova dia tena very izahay. Ary izany indrindra no isaoranay ianao lehibe Jehova. Mihitsy anie Jehova tena hoe nan'olo tena nidiny ianao nidiny tetỳ aminay amangynay iresaka aminay. Anome herenay izarazara fahasoavana. Sitraka Jehovah ary ianao Jehovah dia soranay ianao fa manavaka anay ianao, manavaka anay ianao satria tianao izahay. Mankasitraka Jehovah manara. Dia mbola ifonanay aminao Jehovah izay rehetra tsy mety tao anatin'ny fonay an'izany tontolo andro fa olombelona ihany izay Jehovah manara. Dia mankasitraka Jehovah tompo, misaotra koa tamin'ny fotoana rehetra hatramin'ny kômansman Jehovah, tamin'ny fiankofana rehetrarehetra teo izay nataonay teto androany Jehovah, fa tena hoe tsapanay fa teo ianao. Na tsapa mihitsy izay Jehovah fa hoe manana anao ray, manana ray mamaky izahay, manana ray mandreny tia izahay. Fa sarobidy anay Jehovah ny famanginao anay tahaka izao. Dia mbola mametraka ny fiainanay izay Jehovah amin'ny herinandro manaraka eo am-pelatananao. Dia mbola mangataka aminao mba anatrehanay ny sabata koa Jehovah amin'ny herin'ny toizao ndray Jehovah manaraka. Dia misaotra koa tamin'ny pastera mivady sy ireo izay nandray anjara androany Jehovah tamin'ny fanolorana, fanentanana tamin'ity fandaharana nomenao anay ity, tamin'ny famanginao anay izao. Misaotra tamin'ny teny mamy izay nizaraina taminay teo Jehovah fa tena hoe matsapy izay fa manavanay ianao. Ary hanavaka anay ianao Jehovah amin'ity herinandro ity. Hanavaka anay ianao izay rehetra ataonay, izay rehetra manana olana Jehovah dia efa matoky sady izay fa hanavaka anay ianao dia efa isaoranay ianao sady Jehovah, nyvalimbavaka izay omenao anay, ny hery izay omenao anay, ny fandresena izay omenao anay amin'ny herinandro manaraka izao Jehovah manana. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao Jehovah manandratana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Mbola hialaky vavaka. Ry Jehovah tompo tsara indrindra ao, mbola faly misaotra sy miteraona karazana izay. Misaotra anao ny fampananao anay, fijorinanao anay tsara anay izao. Efa tamatiny izao. Manompoana anay hely Jesosy ao am-panao izany. Jesosy raha misy tsy misy matakofonana ataonay Jesosy fonana tsy bebanay minavinanay. Jesosy misaotra anao, Jesosy nanomezana zao tapatambatiny zao aminao nivoakanay herinay Jesosy. Ataoko tahaka ny teteraky jaony sosoko finomosy Jesosy io tapa tapavaonay izay an'Andriamanitra dia hosotonatana tamin'ny jaony teteraka an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra teny nentiny izay fanokinateo Andriamanitra rakofanaty nentinelaky ataoko kazino tamikonenty fandiriny kelizana nalokany fanokinata Jesosy ndetizay Andriamanitra fagonana araby anazy teriry zahay Jesosy ô anazy fitrakonazy fa mahery anazy Jesosy lehibe ana Andriamanitra fitakatsinkainatikony fa aditeranao Andriamanitra tehirizy mandrakariva zahay Jesosy tehirizy azateranao varivariana fa Jesosy fanany tehirizy zahay anasy tapolonaandriamanitra aminy anarana Jesosy tsisy tifo mavonjy no gatanyzany alezia berena nyna Jesosy fa lehibe loatra Jesosy nyfagaranatonazao nanomezana ty amy sabata ty Jesosy lehibe aminay Andriamanitra feny fahasambarana zahay Jesosy Alléluia, makasitraka azo mianaka tsika tao anatin'izay vavaka izay misaotra anao Baba Bartella
sy raha vavimareo ortansina tanatin'izay vavaka izay isika moandro ati ny fotoanantsika dia mbola hitory efa aveo anaty zoma mbola ndray fanasan'ny tompo isika fa voalohan'ny sabata voalohan'ny volana androany fa meroazay dia andorontsika ary faly amin'nyreto mpijery miaraka amintsika reto a miaraka amin'ny jropo zay mare sika anatin'ny fiderana no ira fiderana roatsika amaranantsika ny fotoana tonga dia groupe zay maresinanoray a iaraka amintsika amin'ity androany tya ndao ary a day tompo daholontsika rehetra alleloia Let's go from there.
Mbola eo ihany tsika, amahina rehefa androantsika, amarana tsika amin'ny fotoana, sady fa mbola hiditra amin'ny fandaharam-potoana manaraka moatsika. Dia tapitra ny live eto a, dia mba mifotoana anareo zay amin'ny latsinainy a, amin'ny sivy roa sasany alina indray. Maria rehefa manomboka amin'ny sabata herin'ny androany a, dia mitsahatra kely ny fandaharantsika vavaka fiambenana, fa miala sasatra kely ny fandaharana. Ka dia tahiry tompo amintsika rehetra. Indra amin'ny hira mahafaranantsika rahantsika amin'ny groupe zay maresy a, raha navako soa meva monina marana fito dia soa meva ihany ny anomboka azy zao a, ndao ary lasa antsika. Avana te sose, avana te sose,
tany Madagasikara tapitra ny fandaharantsika hotahiny tompo zao reny tsika atrany a misotra anay nahatra ny atrany farany a ho an'andriamanitra bentsika ho an'i jesosy ny voninahitra raha nafinaritra anao ny fiarahana teto a dia maome fotoana anao zay amin'ny atsinainy a anaty vavaka fiambenana maome fotoananao koa zay amin'ny herin'ny androany alleloia mbola enti ny fotoambavakitsika amin'ny herin'ny androany a samy hitahiny tompo daholy a akira deo point radio andetoraka tsenkoake moa fa anao menonjapeo akira deo mbola mandeha andro amanalina dia anasana anao zany misy toteny zaky ny adiny telo amray amin'ny efatra fito amin'ny folo maraina amray amin'ny efatra amin'ny fito arivo tahiny jesosy daholy a dia mandehana amin'ny fiadanany tomponao a atolotr'andriamanitra eo alohanao ny fahavaninao rehetra mahereza daholy a amen.